Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Socavit, rends-nous ta peine. 020 22 682 28 033 11 256 63. Socavit, rends-nous ta peine. Très sincèrement à votre service. Socavit vous présente le JT. Tout sur la construction et le bricolage. Brico Center vous présente le JT. Savourez à chaque instant super choco, du vrai chocolat pour un vrai plaisir avec le JT. Plus de biscuits, plus de chocolat. C'est bon, hein? À la vanne! Restez branchés, restez informés avec les meilleurs goûts des yaourts socolés et le JT. Socolés, le goût du vrai. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Savourez le goût de coco avec Super Coco. Super Coco, le goût du rêve avec logité. Telma, safidiko numéro 1 Malagasy manolotra ho anao. Fali, mifankahita amintsika rehetra mpanaraka ny LGT tonga soatana anatin'ny LGT amin'izao alarbi fa 24 ny volana desambra 5/2022 izao. Ankavaliana ihany koa noho izy dia nay ny tokatra anao amin'izao fiandrasana ny andro ny Christmas izao handeha avy hatrany ary anaraka ny lohatenim-baovao. Naunza dia naunza ni fandevenana ani iray amin'ireo zazavavikely izay nisinaka ankiriny tany Tomasina. Iresaka momba ny sakafo amin'izao fankalazana ny fetin'ny Noely sy ny fetin'ny farantaona izao isika amin'ny ankapobeny dia niakatra avokoa ny vidin'entana. Fandrofa nararotan'ny olona nanatanterana ny fanambadiana ihany koa ny fotoanan'ny fety tahaka izao ho arahantsika mikasika izay. Tantaran'ny Eric no arahantsika ao anatin'ny SOS ao anatin'ny tapany faharoa. Eric izay zazalahy iray mitady ny ray aman-dreniny any an-dafy no misy azy ary tany no nitazan'olo azy ho hitantsika mikasika izay. Afakely kosa ity famonjena saka teny Ambatonakanga ity, saka izay niantona teo amina poto iray ho hitantsika ao anatin'ny vaovao afakely ny mikasika izay. Anatin'ny tapany faharoa no ahitantsika an'izay afakely izay miaraka amin'ireo vaovao hafa toy ny portrait ihany koa sy ny mitentefona iarahantsika amin'ny tsarafara ho an'ny androany. Ny tapany voalohany kosa iarahako amin'ny Jerry Edouard ny actu. Mikasika ny fikarakarana ny fetin'ny Noely avy hatrany aloha no resantsika. Sy niavaka tokoa ireo sakafo atolotra ireo hôtely lehibe eran'Antananarivo hanomezana fahafampo ny rehetra amin'izao fankalazana ny fetin'ny Noely izao. Sikaritra kosa nefa fa nahitana fitombonany ireo vidina sakafo raha oharina amin'ny taona lasa noho ny fiakaran'ny vidin'entana izany. Misy amin'ireo hôtely lehibe ary no manafatra any ivelany ka voatery mampiakatra ny vidin'izany sakafo izany. Nijery izany Miora miaranjatovy sy Kasambola Manana. Ny tombo folo ka hatramin'ny 50 isanjato eo ny vidin'ireo sakafo natokana amin'izao fankalazana ny fetin'ny Noely izao any amin'ireo hôtely lehibe eto andrenivohitra. Antony, miakatra avokoa ireo vidin'entana rehetra amin'izany raha nanambarany andriamatoa Eric Colère, tale jeneran'ny hôtely Colbert. Ho an'izyireo izao ohatra entana avy any ivelany avokoa no anaovan'ireo sakafo amin'ny fety ka rariny indrindra raha misy ny fiakaran'ireo sakafo raha oharina tamin'ny taona lasa. Fitongoana le prix hein, resaka anio amin'ny produit niakatra be aty Madagasikara, resaka tana le produit ampiasaintsika amin'ity bonany ity amin'ity 31 décembre be dia be ambony buffet produit importé dia tokony miakatra be le produit importé amin'le problème amiko amin'le euro arrière amin'le vidanazy amin'ny euro dia tonga aty amin'ny roplane
les produits, là ça lave bien les produits et donc ça m'attend à une augmentation de 10-15% sur le prix de vente. Mi avec une carazakafo atolotro hotel lebe amin'izao fety Noël izao. Tsy miala amin'ny mahazatra toy ny vorontsilozana efa izy ireo. Ho an'ireo tranom-pisakafoanana miavaka indray dia nampiana izy ireo haingo miavaka izany. Misy, je dirais, spécialité co, misy vorontsiloza. Autant de vorontsiloza gasy, hein, des misoki produits importés, autant de saumon, autant de faisan, produits gibier. Il y a les huîtres aussi, hein, huîtres à nous, huîtres de fort dauphin. Et on y a ça me produire peut-être fois produit à Manzabe à Noël. Wanity hôtel lebe, ça te fendre sambayin lo chan fisakafoana ity atrany. Dia efa voahomana ihany koa ireo sakafo amin'ny fety ny faran'ny taona. Nataon'izy ireo mizara roa ny lanonana dia ho an'ny tanora sy ho an'ireo nahazo taona. Izany hoe isy karazan-tsakafo maro ihany koa. Fa anisan'ny sakafo mampiavaka an'izay Christmas ihany koa dia ny mofomamy na ny bûche de Noël. Efa manomboka mahasarika sy mahazatra antsika malagasy aloha ny mihinana sy mankafy izany bûche de Noël izany. Fomba vahiny izy ity ary ankatoky ny Christmas takizao no ankafizana izany. Be dia be nefa no tsy malala akory ny tantaran'izany bûche de Noël izany ary dia andry lalain'Andriamasy sy kasambola manana no hitantara izany amintsika. Tafapakaty amintsika tao anatin'ny taona maromaro izay ny fihinanana bûche de Noël na ilay mofomamy miendrika vatakazo efa ela izay hohanina aorian'ny sakafo ny alina mialohan'ny fetin'ny Krismasy. Fomba fanao efa hatramin'ny taonjato maro mifandimy izany ary efa manomboka mahazatra malagasy ihany koa. Porofon'izany ny abetsaka ireo bûche de Noël lafo amina toeram-pivarotana na fanamboarana mofomamy iray. Manomboka tamin'ny bentoka zany izay zao manomboka 21. Manomboka nanao bûche isan'andro zay misy maka enina valo folo zany dia surtout moa zany manomboka kapitsy amin'ny zoma mety tapaka tsy eo amin'ny 50 amin'izato zany ny bûche ataonay. Ny anay zany mandeha amin'ny portion eo amin'ny 20,000 francs amin'ny portion. Na izany aza dia maro no tsy malala akory ny tantara ny avian'ity mofomamy Noely miendrika vatakazo efa ela ity. Zany taniana zany tsy haiko tena. Atontsika forma gâteau zany le izy. Raha tantara dia fomba fanao hatry ny taonjato elabe ny mampiditra vatakazo vaventy atao kitay anafana sy anazavan'ny trano iray rehefa sasakalan'ny Noely izay kendrena mba haritra hatramin'ny fiavian'ny taombaovao ny fiahiretana izany na farafaratsy ny maharitra telo andro. Ho fahatsiarovana izany no dia nanjarina vadika ny fivoaran'ny zanak'olombelona ho mofomamy izany fomba izany ka teraka teo ny fihinanana mofomamy miendrika vatakazo na bûche de Noël. Fa ho an'ny fiandrasana izay fetin'ny Krismas izay raha ny any am-piangonana manokana dia haingo matetika hita any amin'ireny fiangonana ireny ny tranonombo Noely. Tranonombo Noely izay mampitamberina sy mampatsiaha ny fotoana naterahan'ny Jesosy Kristy tamin'izay alin'ny famonjena izay. Mitantara antsika ny mikasika izay isaoan'ny andrindrina. Ny tranonomby ao am-piangonana dia anisan'ny singa iray manan-danja tokoa hanamariana ny fetin'ny Noely. Tao an-tranonomby tokoa mantsy no nahaterahan'i Jesosy. Hevitra maro no finosin'izy io raha ny fitantaran'i Maupère Justin eto anivon'ny Ekara Tanimena. Amin'ny ankapobeny dia natao hisarihana sy anentanana ny kristianina hivavaka ary fantoka bebe kokoa amin'ny fanompoanan'Andriamanitra izy io rehefa mankalaza ny Noely toy izao. Ny tranonomby a sada amin'ny sarovongana sy ny voninkazo sy ny lambany hotely any amin'ny fiangonana katolika dia natao anintona ny olona amin'Andriamanitra hivavaka. Tsy rehany akory ny hivavahana fa tsara kokoa raha mahita ny maso dia mandreny ny sofina. Ka ny tranonomby zany amin'izao andro Noely izao izay mamerana izao tontolo izao a dia hisarihana ny sain'ny olona hifantoka bebe kokoa amin'ilay tranonomby ny Betlehem roa arivo taona mihoatra izay tamin'ny nidinan'i Kristy nandray ny faharitrantsika olombelona ampanankarena antsika amin'ny harena masina ny an-danitra. Ny tena nankalazaina azy
ary tena nampivohitra tanteraka ny tranonomby dia Masinday François d'Assise. Ho any teto amin'ny ekaratany mena manokana dia herinandro teo eo no nanomanany vovona ny tanora sy ny finoana eto anivon'ny fiangonana azy io. Araka izao hita amin'ny sary izao dia efa mamaraparana ny fanaingona izy ireo. Ny mpiandrondry no voafidin'ny lanitra manokana ahita voalohany ny zanak'Andriamanitra naka ny faharatsika dia tian-tany ampanankarenantsika amin'ny ara-panahy. Ka ny mpiandrondry ny aritory tany an-tsaha no nahita voalohany an'Andriamanitra sy voafidy. Ary ny rainy anjely izay ny irany Gloria in excelsis Deo voninahitra ho an'Andriamanitra ny tampony avo indrindra. Naka ny faharatsika Andriamanitra ampanankarenantsika amin'ny lafiny ara-panahy. Atanimbilona mihitsy ny andrasan'ireo mpiandrondry ireo ny ondry nandritry ny alina. Ary mbola ao zao tsika miteny zao a ny toerana izay nembesany ny ondry ary ny dinina ny anjely avy any an-danitra ny tory ny hafaliana fa teraka ny Mesia. Tsara ny manamarika fa amin'ny faharoa ny volana febroary vao esorina tao am-piangonana ity tranomby ity satria io no daty nanolorana an'i Jesosy Kristy tao amin'ny tempoly. Raha tokony hanomboka amin'ny 20 oralina katroka moa ny lamesa amin'ny masy sakalazy rehefa 24 desambra dia naroso aloha kosa izany hoy Mopera Justin noho ny tsy fandriam-pahalemana izay mbola manjaka eto amintsika. Ary eo amin'ny fiainan'ny orinasa kosa dia hatsinanadiny ireo mpiara-miasa rehetra eto amin'ny Juimine ny filotana jeneraly mivady ny mpiasan'ny Juimine, ny mpiasan'ny IBC ary ny mpiasan'ny Canal 7 Events sy Canal 7 Video izany. Ankoatra ny firarintsoa izay nataon'izy ireo dia nisy ihany koa ny fanolorana panier garni ho an'ireo mpiara-miasa. Dadabe Noel kosa ny nanolotra kilalao ho an'ireo ankizikely ary dia samy nahazo ny anjara fifaliany avokoa androanina ny kely na ny lehibe ho arahantsika antsary avy hatrany izany fotoana izany. Antsika rehetra ahotratra ny krismasy daholo tsika rehetra efa le ho samy hotratra ny taona daholy dia amin'ny taona vaovao mihaona. Thank you.
Ankoatra ny krismasy dia fety fotoana anaovan'ny mpifankatia ny fanambadiana ihany koa ny volana desambra no tena hitana an'izay. Izambolana dia anjato ny eo ireo mpifankatia miroso amin'ny fisoratana mpanambadiana ao amin'ny firaisana voalohany. Matratra 30 kosa ireo no hanatanteraka izany amin'ny fotoana ny ankatoky ny fetin'ny Noely. Hitondra amintsika ny andindininy izany I Miarso Rojoravaka sy Stéphane Rakotomalala. Meloan'ny fotoana anatanterahana ny soratra isantatra sy ny zazavavy ampiakarino vady tonga eto amin'ny firaisan'izy roa kely manamarina ny soram-piankonany. Jerena tsara eto sao misy diso ny mombamomba ny rotonta, tahak'izay ihany koa ny fifanarahan'izy ireo raha sendraka misy ny fizarahana. Ho azy roa kely reto, mifanandrify amin'ny fankalazana ny fetin'ny Noely ny andron'ny fisoratam-panambadiana. Tsy dia misy safidy manokana ilay izy fa ny tena marina izany mety hoe ny tokony izy akany talohan'izao mihitsy ilay izy nefa natao fa nisy problema le nisy olana le fanafarana kopisotra izany dia zanemotra. Eto amin'ny firaisana voalohany, nisy 20 ny mpifankatia niroso tamin'ny fisoratam-panambadiana ny asabotsy teo. Mahatratra 30 kosa izany ny androny 24 desambra ary misy 80 ho an'ny asabotsy 26 desambra. Marisika kokoa ny olona hisoratra rehefa volana desambra toy izao araka ny fanazavan'ny delege. Tsara le fiteny hoe heure de pointe marée zao desambra zao maro de maro izany ary mampirisika ny olona iroso amin'ny fanambadiana ihany rehefa miaraka satria io fanambadiana io no profiny hoe maro-potitra ny fiarahany sady mara-dalàna tokoa ny taranaka rehefa avy eo. 100 mialohan'ny fotoana anaovana ny fisoratam-panambadiana ny fe-potoana tokony hamenoana ny antota taratasy rehetra ilaina ho hiatrany Andriamatora Zafimbelo Arnoux sy Jacques. Afaka mandray ihany anefa ny firaisana ankoatr'izay raha misy manana antony maika hita fa mitombony. Efa hifanarahan'ny firaisana enina kosa fa isaky ny alakamisy sy ny asabotsy no andro atokana anaovana izay fisoratam-panambadiana izay. Lafim-bavao hafa indray kosa. Fikambanana izay mia ireo olona manana fahasembanana ny fikambanana sembana hamonjory izay eny Amboibao. Nampiseho ny talentany avokoa ireo ankizy mpikambana ao amin'ny centre sembana hamonjoro ny talata teo anamariana ny fankalazana ny fetin'ny Noely. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy omaly ihany koa ny fampianarana ny rehetra mikasika ny charcuterie tamin'izany fikambanana izany. Fanadihadiana izay nataon'ny Miora Miaranjatovo sy Kasa mbola manana. Fankalazana ny fetin'ny Noely dia nanatanteraka hetsika anamariana izany toy ny fanaon'izy ireo isan-taona ny fikambanana sembana hamonjoro, toerana izay miay sy mampianatra ireo sembana. Tamin'ity andro an'ity ary dia nisy ny fampisehoana izay natolotra ireo mpianatra, fampisehoana izay miompana indrindra amin'ny fankalazana ny Noely. Andro izany a nanaovan'ny centre sembana hamonjoro izany ny fankalazana ny Noely. Izy io moa izany dia hetsika fanaonay izany isan-taona amin'izao fanandro ny Noely izao. Dia mandritra izay moa izany a dia misy ireo fandizana na hira ataon'ny mpianatra ato amin'ny centre sembana hamonjoro. Ankoatr'izay dia isan'ny fotoana iray ahitana ny fivoaran'ireo ankizy eto amin'ny fikambanana sembana hamonjoro ihany koa ny fotoana toy izao. Ahitana fampianarana maro ato amin'ny ivotoerana sembana hamonjoro, isan'izany ny fampianarana manjaitra, manao ny mofomamy, ny informatika. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany kosa ny fanaovan'izy ireo ny charcuterie. Miketo amin'izay izany a dia efa afaka mamokatra ary afaka mivarotra ny zavatra vokarina eo izany a izay atao amin'ny centre sembana hamonjoro. Dia manararoatra fotsiny amin'ny teny hoe ankoatra ny charcuterie a dia centre sembana hamonjoro manana ihany koa section pâtisserie, efa manao gâteau izay a
fanao an'ireny cake a patachou sy namandre zany dia zao moa zany a dia efa manao ihany koa ny charcuterie fikambanana miainy olona manana fahasembanana sy mampianatra ireo ankizy sembana ny centre sembana mijoro misa 30 ireo ankizy manana fahasembanana izay sahany ny fikambanana ankoatr'izay kosa dia misy ankizy maro manana izay fahasembanana izay mianatra eto ary misy ny mody isan'andro sy ny manao klasy mandry ho an'ireo izay mody isan'andro dia misy ny fiara natokana hitaterana azy ireo noho ny fiaramiasan'ny fikambanana amin'ilay fikambanana suisse iray ary dia nahazo ity fiara lehibe ity ny fikambanana sembana mijoro androany mba hanampiana azy ireo amin'izay fitaterana ny ankizy rehetra izay rehefa mody Falafim-bavao sosialy hatrany tsy mbola tratra hatreto ny tanjona ny amin'ity siny ny fahatapahan-jiro intsony eto Madagasikara Na izany an'izany aza dia efa misy ny dingana lehibe vita ho amin'izany toy ny fiara amin'ny ombinantoko ny jirama amina orinasa vahiny manome toky ny fitondram-panjakana fa ho voatanteraka ny olana amin'ny taona vaovao ho avy io tamin'ny alalan'ny Prime Ministre lehibe ny governemanta fanampanazavana io moa hitatsika fa ny manao zavatra tsy mora fanampy napetraka ny hanafoanana ny delestage ka ao anatin'ireny nefa misy fitaovana izay mbola tsy hananantsika miara-miasa amin'olona avy any ivelany koa antsika napetraka ny fividianana an'ilay fitaovana fa ilay fitaovana ny vidiana koa izany tsy tonga ara-potoana araka ny eritreretina dia mampisy an'ireny delestage ireny fa io dia zavatra ataontsika hoe fanampy anankiray napetraka ny filoham-pirenena ary tsy maintsy hotohizana ary atao ny hangalana ny delestage sisihan'ny fahazavana tanteraka manerana ny tanàn-dehibe sy ny tanàna izay misy jiro manerana ny nosy efa misy ihany koa izay fampanantenan'izay ho any amin'ny faritry Toamasina satria raha ny fanazavana avy amin'ireo mpitondra fanjakana amin'ny faritra Toamasina iny dia hoe zana ny tsisy ny fahatapahan-jiro mihitsy amin'n'ity katoky ny fety ity sy ao anatin'izay fankalazana ny fetin'ny krismasy sy ny taom-baovao izay mitondra ny fanazavana mikasika izay ny mpanao gazetitsika any an-toerana Ny verina matetika tato ato ny fahatapahan-jiro sy ny fiakarana ary fidinan'ny herinaritra teto Toamasina ka maro amintsika mpanjifa no manontany tena hoe tonga tia ny fety ka aiza ho aiza ny jirama avita fety ve sa tsia ka nanome fanazavana mahakasika izany indrindra ny taleparitry ny jirama eto Toamasina jirama miezaka isan'andro isan'andro manatsara ny famokaran-jiro a tsy ny jiro ihany fa ny rano ihany koa tsy maintsy jerenay daholo a ireo toerana na faritra na zavatra zay mety hiteraka olana rehefa tonga ny fety ireny zany a no tsy maintsy najanona ny sasany a tsy maintsy nitapahana ny ery a zany hoe ny antony zany a dia fanamboarana fanatsarana ka mangataka amin'andriamanitra zany tsika manomboka androany de tsotakany ireny tsony zany a ny zavatra misy nefa tiako maria fa ny zava-misy iainantsika aloha amin'izao a dia tsy misy zavatra vaovao fa araka ilay matetika lazaiko hoe mitonta ihany a no avadibadika tsika manomboka janvier 2015 ka hatramin'izao zany a tsisy piece vaovao ezaka foana jirama anao ny tsaratsara kokoa mba hifalin'ny mpanjifany amin'ny andro fety sy amin'ny andro avy rehetra noho izany indrindra dia mangataka fiaraha-miasa amintsika mpanjifa ny taleparitry ny jirama eto Toamasina mba hanao izay ara-dalàna eo anivo ny jirama izay jirama moa anao izay azony atao fa ianareo mpanjifa koa mba hiangavianay fantatrao angamba ny tikombara ireny zavatra maro izay sotsotominare angalarinare atao ary zao mba hajanony ireny a nataontsika tamin'ny fetin'ny krismasy ity vaovao ity dia iverina iresaka an'izay ihany sika mahakasika ny sakafo sakafo izay ankafizin'ny maro ny vorona rehefa asaramanitra amin'izao fetin'ny faran'ny taona izao no mampitombo ny filana amin'izany karazana asa fitatavam-bola iray efa nisy ary izay saingy tsy mbola mahavantana ny maro ny famonoana sy ny famolosana vorona mampafantatra izany antsika ity fanadihadiana ity Tsenam-borona eto amin'ny petite vitesse efa mamoly vorontsoloza fanitsivina ity renim-pianakaviana ity hatramin'ny maraina arivo ariary ny mamono sy mamoly vorontsoloza hatramin'ny fanalana tsinay izao vorontsoloza
commande. Mividy le olona mividy any amin'ny hafa izy dia izay mamoly. Tapahana ny tendany dia alatsaka ny rany dia mamoly. Dia avy eo sorona ny tsinainy dia izay. Raha tetehana izy dia 10,000. Fefakadiny raby indrindra no karakarana vorony ray alona anaty rano mangotraka tahaka ny fanao mazatra ary devolosana amin'ny tanana avy eo. Amin'izao fety izao indrindra no mampandeha ny tsena. Manararoatra ny fialan-tsasatra ity tovolahy ity mba hitadiavam-bola kely mahafa-po ireo mpanjify izany. Dimy isan'andro eo na enina. Fitaovan'akanjo. Mbola sarotsarotra manao ananjy any an-trano dia aloha atao eto. Fa ialahy tsy mahavita manao ny any an-trano. Ary ohatra aminareo koa tsy mahavita. Tsy mahavita fa... Atino aingana. Ty voakarakara tsara. Hatreto ireo mpanao sakafo matianina no tena mampiasa ireto mpamolo vorona ireto. Any ivelany dia efa mampiasa fitaovana ary fomba ireo mpiompy amolosana vorona. Karazana siny be misy tanana vita amin'ny fingotra ary mihodina amin'ny alalan'ny milina. Levaigna. Anatin'ny fety tahaka izao tokoa dia matetika miova kely miala mazatra ny sakafo any an-tranon'ny tsirairay. Fa ny tsy adin'ny olona mazana amin'izao fotoana izao dia ny mampiasa ireny charcuterie na hena voahodina ireny. Manolotra indrindra izay vokatra charcuterie isan-karazana izay ny charcuterie Tiffany eny Andrefanambojanahary. Nanandra an'izany Irindra Tahiry sy Mamitina Rakotoaromanga. Karazana sakafo efa fampiasa malagasy amin'ny andavanandrom-piainana ny vokatra avy amin'ireo hena voahodina na ny charcuterie. Mifantoka amin'ny fivarotan'ireo indrindra ny charcuterie Tiffany eny Andrefanambojanahary. Saka hita ao avokoa rehefa mety ho vokatra avy amin'ny hena voahodina na tsy. Maro be charcuterie hita tamin'ny charcuterie Tiffany. Ohatra hoe ny saucisson à l'ail, ny salami, ny mortadelle. Dia misy karazany telo no ato aminay. Manana chambon izahay. Io no tena fanaovan'ny olona roulade, anaovana entrée sy ny karazany maro be. Manomboka amin'ny 7,000 ariary eo dia efa mahazo entana atao amin'ny charcuterie Tiffany. Manana kalitaony manokana ireo karazana charcuterie atolotra izy ireo ka nahafahan'ny toeram-pivarotana ambolanjoro sy nahazo ny fonon'ny mpanjifany na dia nezana ho takatry malagasy rehetra aza amin'ny vidiny. Izay eto amin'ny charcuterie Tiffany dia miezaka hatrany mame fafapoanareo mpanjifa indrindrindra eo amin'ny kalite an'ny entana izay mbola tsy niova hatramin'izao. Ny vidin'ny entana aloha izany dia nezana tsy hoatra ny vidin'ny entana efa hatramin'izay fa notazominay hatrany na dia misy ara ny fiakaran'ny vidikena dia tsy miova ny vidin'ny entana eto aminay. Anomezana fafapon'ny mpanjifa dia misokatra ho andrehetra ny charcuterie Tiffany aorian'ny krismasy eny fa na dia amin'ny farantaona ihany koa aza. Tongava maro satria izahay eto izany dia miezaka hatrany ny hanome fafapo anareo rehefa tonga eto ianareo. Miezaka tsika mba hanao fety tsara sy mahafinaritra. Ary dia ireny vaovao ireny ihany koa no azona tolotra tao anatin'ny tapany voalohany aorian'ny dokam-barotra isika dia mbola hiaraka amin'ny Rajao ihany ary anaraka ireo karazana zanam-pandaharana maro izay efa voahomana amin'izany tahaka ny portrait, ny insolite ary ny trangam-piarahamonina ihany koa. Tena dia manao velomanao amin'ny fotoana manaraka indray ary dia efa mirary sady krismasy sambatra ho anao sy ny ankonanao. Tafa verina ato anatin'ny LGT isika tapany faharoana no miketo miaraka amin'ny Rajao. Manao ny anao. Salama tsara Rija Tahina, dia miarabantsika rehetra sady satria tena afaka ora vitsivitsy isa dia ho tonga ny Noely dia arabaina manokana aloha zany izay mitondra ny anarana hoe Messi, Noely, Noel rehetra sy ny karazany fa fetinareo koa izao an'io izao dia miarabany mpijery antsika rehetra ihany koa salama tompoko ary dia mirary sosady ho antsika rehetra tratran'ny Noely sambatra.
Iresaka ni hoianao isika iresaka an'izay krismasa izay iresaka insolite ihany koa ny portrait ny SOS ny trangam-piarahamonina fa zaho aloha dia ny mitentefona. Bientôt le grand oui a billé cet événement spécial et symbolique avec notre large panel d'articles original. El crea manolotra ho anao. Ieza antsika mpanarana ny toetr'andro ny miteniteny foana antsika anio manodidina ny noely ihany koa ary firarintsoa mazava ho azy firarintsoa ho antsika rehetra anaiza anaiza misy antsika mety misy amintsika angamba ny amponjany dia mirary ianareo andalo noely sambatra izahay mety misy amintsika angamba fianakavian'ny olona voafonjy mety mangidy ihany zany fotoana zany satria fotoana natao iarahan'ny mpianakavy zany a kanefa dia mirary fanantenana betsaka ho anareo tsirairay avy zay a na ny any amponjany a na ny fianakaviana ety ivelany dia toy izany koa tsaroanay ny anareo zay any amin'ny hôpitaly any na ny marary a na ny tsaboina tsaroanay koa ny manana fahoriana amin'izao fotoana izao ny tena malaza moa zany a dia ny ani kely avy any atao masina sy ny fianakaviany izay lasa raharaham-pirenena mihitsy ankehitriny na ho an'ny fianakaviany zany na ho an'ny namany sy ny tapaka rehetrarehetra dia mirary fiononana sy noely sambatra koa fa ny noely a dia mitondra fifaliana mitondra fahasambarana ho any sady rehetra izany ho antsika mety misy tapidalakale angamba eo amin'ny fiainana mitady tatsy mitady taroa nefa toatra ny tsita ihany zay alohany a mirary noely sambatra ho anareo rehetra izeny mety tsy manana tafo akory sika mety tsy manana trano ipetrahana fa mety eny an-dalambe eny na any ambany tetezana anaty tranomboritra mirary noely sambatra ho anareo zahay rehetra ary ho an'ny rehetrarehetra ihany koa zay mety manana n'izany rehetra izany dia mbola irariana ho sambatra ihany koa tsaroa fa noely ny noely any dia tsingeritaona nahaterahan'i jesosy kristy dia izy nanafatra mihitsy hoe raha tianareo izy a dia mifankatiava dia izay fifankatiavan'izay no irariana mba hiaina antsika manomboka izao tsy amin'ity noely ity any a fa amin'ny andro rehetra sisa iainantsika satria zao fanjevona misy zao zao herisetra iainantsika izao a dia tsy fisin'ny fifankatiavana daolo mahatonga an'izany a dia mba mirary an'izany dia izy koa nanafatra ny tompon'ny fety tsy iza fa ny tompon'ny fety ny nanafatra hoe raha ohatra ka tianareo a zay olona tia dia zay asa nataoko a dia ohatran'izany koa no ataovy ka dia nanome izy a tamin'ny fotoana ny iainany tete amintsika dia aoka koa sika zany a mba hanome ary zay azotsika homena mandidina antsika mitsabo izy a dia iangaviana koa tsika mba mitsabo ary zay azona tsaboana mandidina anao mizara izy a dia mizarako amin'izay mandidina azonao a ifampizarana na mangy izy dia mamangy koa an'izay azonao fangina mandidina anao a fa izany a ny manoely ny noely dia be dehibe ny firarintsy hoe be dehibe ny fifaliana tiana ifampizarana fa dia zany rehetrarehetra nefany a dia ataovy ampifaliana sy ataovy ampamendrehana daholy ihany koa ka dia aza manao adalàna fa tsy voninahitry ny tompon'ny fety zany a sady tsy sitrany a fa ataovy ampilaminana ataovy amin'ny fetrany ara-dalàna sy amin'ny tokony ho izy a dia tsy miteraka lonilony tsy miteraka sentosento tsy miteraka alahelo amin'ny manodidina izany noely zany a fa mba ho fety fifaliana ho an'ny rehetra naiza naiza misy anao ninoninona toerana misy anao joyeux noel tompoko lasy tompoko vavy misaotra. Ia mbola resaka eto moa sika efa natsitika teo ihany anisan'ny vaovao lehibe izay mbola mitana sainy maro ihany amin'izao fetin'ny krismas zao a resantsika eto anatin'ny tranga ireo kojakoja ilainao amin'ny fiainana andavanandro miaraka amin'ny rianandro shop manolotra anao ny tranga. Izay tranga ny fakanan-kerina ankinina pinina ny arnao sy animo no efa noresantsika i arnao izay mbola ny ampelatananyireo mpakan-keriny amin'izao fotoana na dia nisy aza ny fempotoana nomen'izy ireo anyireo ray aman-dreny a dia efa tapitra izay fempotoana izay a tsy misy kosa ny vaovao mivoaka hatramin'izao fotoana izao na
inona no mitranga na inona atreto aloha zany dia mbola any ampelatanana ireo mpakankeriny a arno iany kosa araky ny efa hitantsika tamin'ny alahadiny ny vavaona mpalahelo tia novonoany ireo mpakankeriny a omaly nandritry ny fandevenana azy kosa no fotoana iray nentiny ireo fianakaviana sy ireo manodidina sy ny mponiny taomasina ny antsoana ihany koa an'ireo tompona ndraiky mpanjakana ijery akaiky anyity raharaha kidinampiana ity. Natao veloma farany tao amin'ny karamasin-dalu de Montfort ny vatana mangatsika ny Rajerson any Andrea mialohan'ny hitondrana azy teny amin'ny fasandrazany. Tonga marobe tao anatin'ny fontsa de ontsa ireo mpiara-mianatra tao amin'ny sekoly Jeanne d'Arc sy ireo fianakaviany. Teo ihany koa ireo olontsotra, ireo namany sy ireo zanak'ampelezana taty an-toerana. Nahabaribary koa tamin'ity fotoana fandevenana ity ny firaisankina mponina eto Taomasina ny amin'ny tsy fankasitrahana amin'ny fankanan-kerana satria dia feno ity sora-baventy stopkidy nampinina ity daholo ireo fiarany zotra namonjy ny fandevenana. Atreto kosa nefa dia mbola miandry izay hotoiny mahakasika ny arinao daholo ny be sy ny maro ary miandrandra fatratra ny mba hazahoana izay tena tomokotrika izao asa ratsy izao. Izay tantara mampalahelo tokoa izany satria dia atreto raha mbola tsy misy vaovao ny any arinao dia any amin'ireo mpakankeriny izany no manao ny krismasy inona fa tiako tena angamba ry jatahina za mihino ao anatin'izao noely zao a fa tsy orery ny fahoriana fa be dia be ny fahoriana fa tsy fantatrantsika fa ny fantatra aloha dia io no misanatanany sainy maro a ary io no mahakarary ny antsika malagasy ny mampalaza antsika malagasy hatramin'izay dia hoe ninoninona tsy fitoviana fijery amin'ny lafiny ara-politika, ninoninona tsy fitoviana fijery amin'ny lafiny ara-pivavahana, ninoninona tsy fitoviana fijery amin'ny fomba mampanao maro samihafa, tsika malagasy hatramin'izay a dia tsy misy an'izany hoe mifampikidy mifampikasitanana zany a dia mifampatatsadra zany a dia mifamono zany a noho ny hevitra sy ny fihetsika sy ny fomba tsy mitovy fa samy miazo ny azy. Fa eto zany a dia tena nanomboka tena tafahoatra loatra mihitsy asa loatra ry inona loatra ny dia tena antony fa efa tena tsy malagasy tsony a tsy fomba malagasy tsony a tsy toetra sy fanao malagasy tsony a nefa mitranga amin'izao fotoana izao dia tena makarary ary zany eritreritro manokana fotsiny eto zany zao miteny dia zao hoe na iny resaka misy ohatrany hoe midikidina anatin'ny bois de rose ilay resaka tsy fantatra ny fahamarinany a gazety no novakiako tsy fantatra ny fahamarinany vaovaon'la gazety novakiako fa ny zavatra mahavariana ao anatin'la izy dia zao hoe akevitry ny mety mifankalala ihany ireo olonreo fa eo ihany koa no mifampatahotra ao anatin'izany rehetrarehetra zany a dia tsy samy fampitonina fa dia mangataka ry tena raha zao atao hoe krismasy zao ny andro a ny hoely zao nandro a fotoana anankiray a mba tena afaka famelana na anomboana fiainana anankiray vaovao a sady izany raha teo a no sitrapon'ny tompontsika zay ho ankalazaintsika manetriketrika afaka ora vitsitsaraka ny lazaiko teo a indrindra koa le ankizy no lasa ny ankizy a zay tsy mananininina ao anatin'izao resaka zao na kely varavety aza tsy misy andraikitra zao ankizy ireo ao anatin'izao a maninona raha nisy problema anareo samylehibe tsy nareo samylehibe no nyfandamina tany a no nyfanazava tany a fa ny ankizy tsy manatsiny ao anatin'izao rehetrehetra zao a no lasa mitondra ny tsiera ny aina za mihevitra fa akanosana ny fahalalako an'izany zavatra zany kanefany a krismasy tia ny andro a noely tia ny andro a alamino zalahy tena alamino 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 fa fotoanan'izao. Ie miresaka ankizitsika ankizy iray indray ihany koa ty horesantsika atao anatin'ny SOS ity. Ankizy anankiray a izay mitady ny ray aman-dreniny ihany koa ny ray aman-dreny niteraka azy moa zany marimarina kokoa satria izy ity dia zaza natsangana teratany frantsay a fony izy vao telo taona monja Eric Ledu izay no anarany ary fantany kosa fa natsangana izy a ary dia malagasy ny ray sy ny reniny a fantany ihany koa ny toerana izay a nanangana anazy a anisan'ny faniriny amin'izao krismasy 5:30 izao ny mba afantatra sy resaka amin'ireo tena ray aman-drenin'ireo a ny tena reny moa no anisan'ny tsindriny manokana satria raha ny taratasy ny antota taratasy mikasika ny fananganana azy dia nylaza fa tsy fantatra ny rainy a hatramin'izay fananganana azy zay raha antsika ny sary sy ny fanadidiana hoentiny isaony andrenyiny
Eric Mann Andrianjafin'ny mpanana no anaran'ity tovolahy iray ity. Teraka ny 20 janoary 2020 tao an-Janahary, izany hoe 14 taona izy ankehitriny. Vao telo taona monja izy dia natsangana mpivady teratany frantsay rehefa nipetraka tao amin'ny centre d'accueil fanarenana, ivotoerana fananganan-jaza iray eny malaza andoharan'ny fotsy eny. Tiny ary ti azy ireo ray aman-dreny nanangana azy ireo, saingy tsapany misy mpanga ihany anefa ho aminy satria tsy nahalala izay ireny niteraka azy mihitsy erika hatramin'izay. Amin'izao fetin'ny noely izao dia tokana ny faniriny dia ny ahitan-dreniny izay mariana famonina eto Madagasikara. Publication tamin'ny Facebook moa no nanambarana ity etaetany ity. Fredelina Fanomezantsoa no anaran'io renin'io, 60 taona ary mipetraka eo amin'ny lo IVL 183 Andotapenaka. Tonga teny an-toerana nanontany ny taony ivon'ny fokontany sy ny manodidina moa izahay saingy nilaza ho tsy misy mahalala azy avokoa ireo mponiny. Ny fanazavan'ny filoha-pokontany dia efa olona 10 no nitady azy io taorian'ny publication nataony Erika. Te hahitany orenin'io mafy Erika, ho antsika rehetra izay manana vaovao mahakasika azy noho izany dia hiangaviana tsy hisalasala anoratra aminay amin'ny alalan'ny afatra miafina amin'ny Facebook. De mirasoan'ny tovolahy tsika fa zany mino izy tahiny fa raha tafahoana izy mianakireo dia zay ny anisan'ny tena noely faran'izay tsara indrindra angamba tamin'ity taon ity teto Madagasikara. Nisy tranga ohatran'izay efa niseho teto amintsika ihany hoe naneo azy tamin'ny fahitalavitra le nafaran'le zanaka natsangana avy eo a le reniny nakany an-dafy ny vahiny tany amin'ny any mihitsy. Izany hoe ny an'ny Erika mety mifanohitra amin'izay no eritreretin'izy ireo atao a tafaresaka tamin'ny ray aman-drenin'ny Erika any Frantsa moa zany a izay isaorana be dehibe ihany koa nanaiky ny amoanan'iny tantara iny satria izy mivady ireo zany dia nresaka tamin'ny Erika hoe raha ohatra ka misy mahita ny reniny a dia ry zareo no avy aty Madagasikara satria Erika hatramin'ny andehanany a dia mbola tsy nivelona taty mihitsy. Dia ny manana mananjanaka roa hafa izy mivady nitaizany Erika izany hoe izy di mianaka mihitsy no hiaraka ho avy aty Madagasikara rehefa hita zany hoe aiza no misy any reniny. Ny zavatra ray azo antoka satria isika rehetra mety hoe afaka mety manana vaovao a mipoitra teo laharataribio an'izay mety manam-baovao a na inona na inona vaovao dia entaninareo andefa izany aty amin'io laharataribio a. Ny zavatra azo antoka aloha dia misy ilay toerana nakany any Erika izany hoe nametrahany reniny any Erika dia ny centre d'accueil fanarenana any andoharany fotsy izay efa tsy misy intsony amin'izao fotoana afaka tsy makiny intsony izany nareo aloha ny ray ny amin'iny a. Ny faharoa dia ilay adresy izay nomeny Erika nafantarany fa nisy any reniny farany a tao Andotapenaka IVL 183 raha ny filazany sefokontany ihany koa dia tsy ao intsony a i ramatoa Fredeline Fanomezantsoa no mipetraka nefa tsy nangataka fifindramonina izany hoe tsy fantany hoe ny findrana akaiza dia ny ankoatr'izay izany a dia mbola raisina soamantsara ny vaovao rehetra mahakasika ny reniny Erika izay a tsy maintsy hoentina amintsika etiany. Samiry miezaka samy miezaka fa ireny ny sariny Erika ary izy a tsy iova mihitsy fa jerijero mipiretapo aminy raha miteny anao hoe IVL 183 dia ny akaiky ny toeram-piasako zany satria ny toeram-piasako dia IVL 188 ary zaho efa 10 taona zany zao a ny teo amin'io toerana io ka dia mba mirary indrindra samy re mifanampy samy fa ny tena afinaritra ange zany sara zany fa ianao zany raha matoa mamany Erika aloha zany zao fa tokony efa mba hianatra anandrakely teny frantsay ihany a satria ny zanako tsy mahay miteny frantsay mihitsy amin'izao fotoana zao dia amboary ihany koa sainy le hoe le reniny mba tsy ho taitra loatra satria entany ny afanampobe loatra fa nitrangan-javatra ohatra zao ny hafaliana misolotra loatra miaraka amin'ny hafananina iainantsika amin'izao fotoana zao a mety hiteraka tampoka
tora tapaka fiarana sanatra io vavana dilera Ie, Portrena tovolahy iray a iresantsika fanatanjahantena kely satria tovolahy izay malaza eo amin'ny filanaovana ny golf ity ho resantsika ity Joary Ravelo Arson no anarany ary miarosoro jiravaka sy anjarakoto indray no nyresaresaka taminy. Mpilalao golf ny iray ny Joary ary nanaraka izay lalan'izay ihany koa izy nanomboka teo amin'ny fahentaonany. Rehefa afaka baka indray ny taona raisy roa arivo dia vao maika nandalo io karazam-panatanjahantena io ny lehilahy ka nanaraka fiofanana nandritra ny enim-bolana tany Etazonia. Nahazo vatsim-pianarana ilalaovana golf tamina oniversite tany amin'io firenena io, nahazo maripahaizana ihany koa efa taona taoriana izay. Tsy nijanonatra eo anefa ny fanatevenany Joary ny traikefany amin'ny filalaovana golf fa dia lasa nankany Afrika Atsimo indray izy nanomboka ny taona enina sy roa arivo. Dia nilalao tamin'ny circuit sud-africain antsoin'zareo hoe Sunshine Tour ka hatramin'ny 2009. Izany hoe teo moa izany mbola hita fa be dia be ny tsy nety dia mbola be dia be koa ny tokony anarany. Tamin'io izany nanomboka nitrina antsoin'zareo hoe PGA izay association an'ny mpampianatra golf any Afrika Atsimo. Dia tamin'io koa moa izany nanangana akademiana golf ny aka tamina namako any Afrika Atsimo izay dia Sticks and Stones Junior Golf ny anaran'ny akademia. Malasa lavitra sy matafita tsara ny zavatra iray rehefa tiana sy ilo fosana mafy ho Joary Ranaka ohatra ny fiainany. Manam-paniriana ny anitatra ny golf eto Madagasikara izy saingy tsapa ny fony izy ny lalao voalohany teto tanindrazana fa sarotra ny mandalo io taranja io rehefa tsy misy mpampianatra afaka manofana. Izany indrindra no mahatonga azy sy ny namany any Afrika Atsimo amolavola tetika asa anoharana ny ankizy malagasy sy liana amin'ny filalaovana golf. Atramin'izao aloha sarotra ny andaigny tena mbola hita ihany ilay sport-mpanankarena satria lafo le équipement voalohany indrindra fa zay moa izany ny ataony ankehitriny any Afrika Atsimo manomboka handramana ovaina ilay izy izany izany hoe raha ampidirana ny ampianarana izany ilay izy a dia tsy dia lafo loatra ary izay koa ihany moa izany mitondra materiel ho an'ilay ankizy. Dia avy eo nefany a voavoaka avao izany izy rehefa hita hoe manatalenta ilay ankizy na hoe mahay sary vonona ny asa mafy mba handeha lavitra dia io amin'izay izany anjarany ao no mitatsy mponsorany zareo. Amin'ny Joary mahay ny malagasy raha fanatanjahantena no resahana ary tokony hatafitantsika mihitsy azy izany. Mbola olana kosa nefa raha ny fahitany azy ny tsy fahatomombana ny fotodrafitrasa ampiasaina. Ohatrany hoe exemple ofany hoe pétanque, tsika mahay pétanque be ary ny golf mitovitovy amin'ny pétanque ihany satria sport na précision. Dia nefany a raha tsy misy ilay infrastructure tsy afaka ampianarina ilay ankizy, vao tsy afaka ampianarina ilay ankizy a dia tsy afaka mitombo anatin'ilay golf. Ankoatra ny fanomezana fiofanana ny mpampianatra golf eto malaza teny amin'ny Rova ary tany Antsirabe, mandritra ny fandalovana eto an-tanindrazana manararoatra manohana ara-pitaovana ny ankizy tia ny taranja golf tahaka azo lahy ireto ihany koa i Joary. Ny golf moa izany dia ohatran'ny sport rehetra sy ohatra mozika ihany koa hoe i Joary a dia zanaka olona mpanao golf. Ny rainy ny ateo Ravelo Arson mpanao golf, ny reny mpanao golf, ny anabaviny ary mbola manao golf ihany koa ary manisany mahazo loka foana isaky misy fifananana ny golf. Ka zazany tezaina tao anatin'ny golf reny a nentin'ny rainy sy ny reny manao golf foana isaky manao golf ary zareo a dia mazava azy fa mipita ho azy. Koa da teoriana kosa tefa nahazo loka hatrany frey hatrany hatrany mpitan-dramasina hatrany Afrika Atsimo rehetrehetra any ireny zaza ireny fa problema amin'ny golf fotsiny de zao
Lafo anghe, fitova na, fapiasa am golpe. Ariu ara? Te lafti? Ha, bula miscarasa ni anciu, dacă nu zavat ari tuta, ti carasa le tsara indrind, ti le tina lafo ni, ti le fapiasa rian, ni rian nam tuv marti am nena, yo. Ie, afaka minova, afaka mananjana foko isika amin'ny lalaon'ny golfa mety tokony antaranja ho isika malagasy kosa isika manatoerana malalaka betsaka. Afaka anovana izay. Iresaka solita ndray isika. Bijouterie Tur Sergio, manolotra ho anao ny insolite. Ie, solita izay teto an-toerana no nakana azy ity ho resahantsika ity a, sary kely tsy akiteny ihany koa no maromarina kokoa satria famonjena izay a natao teny Ambatonakanga teny izy ity a, somary nahafakely azy dia ilay vonjena dia tsinona fa saka izay a tafiantona teny amina fila iray, ny saka izay efa fantatra ihany fa tia mandehandeha ary mahavita mandehandeha amina toerana avo sy iva rehetra fa ity iray ity kosa dia tena nitsoka tamin'ity toerana ity mihitsy. Mătă-n tolcea în cuis, nu te-i fa aftă. Că-ți măsim, te-i bizea volu, alelu. Rantena mară, nu ne-a avut, alelu, tu când ți-te tău rășa, că fa le fumbă în tine, nu-mi ți-a gămbă, zan. Lizi, antrândir cu, nu-mi ți-a gămbă, nu-mi ți-a gămbă. Arsaian, zareu, a? Chit-chit, că te-i nu-mi antrândir, zare? E sarpat, izin, sarpat, nu-mi ți-a gămbă. Tu când ni pompier, nu te-i n-am chit, că ni antrândir. Că ne-i fa, un pompier, o, că mi s-a gărbă, ce? Este culo, îi va duce în atât nimeni a noastră. Moda 2 et Caprice Cadeau vous présente. Izay iresantsika anatin'izao fetin'ny Christmas izao a ny dadabe Noely, dadabe Noely izay efa tena tafapetraka ao anatin'ny kolontsaintsika malagasy, kolontsain'izao tontolo izao sy ireo firenena rehetra mankalaza an'izay Christmas izay. Fantatsika ve hoe iza ny dadabe Noely ary avy aiza no nipoirany a? Ho resantsika ny valin'izay rehefa avy eo hoe avy aiza marina moa ity dadabe Noely ity a? Inona no mahatonga ny fisian'ny dadabe Noely ao anatin'ny fetin'ny Christmas a? Fa mialoha izay aloha dia hoenoana ny hevitsika teny an-dalambe teny. Iza ny dadabe Noely? Père Noël. Inona ny ataon'izany Père Noël izany? Mame joué. Tsy fantako. Tsy fantako indri. Fa mbola tsy indri mihitsy izany. Efa ela. Inona ny ataon'izany dadabe Noël izany? Misara pombo. Noël. Inona ny ataon'izany dadabe Noël izany? Misara pombo. Mpame kato ane kisi zaka Noël. Dia indri ve izao efa nangataka kato inona izao nangata indri? Nangatako akanjo de kiraro. Père Noël. Ohatrany ahoana ny Père Noël fa? Manao akanjo menamena de misy volombava be. Ile mana crossbar. Père Noël. Dinona ny ataony? Sara pombo. Izy a mana kanjo rouge. Dia mba ataovy hoe ny récitation na hira momba ny Noël. Petit papa Noël, quand tu descendras du ciel avec
de jouer parmi les nouveaux pas, mon petit soulier. À vous dire, j'ai maman, je qui croise mon tourment. À vous dire, j'ai maman, je qui croise mon tourment. Papa veut que je ressemble comme une grande personne. Moi, je dis que les bonbons valent mieux que la raison. Moi, je dis que les bonbons valent mieux que la raison. Tu vois, les fantanines? Oui, viens, j'ai pu rentrer dans une huile. A fait ça, nous pire en tant que Benoît, là, tu n'y a qu'est-ce qu'il y a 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 français, moi, c'est Père Noël, femme, c'est en anglais, monsieur Santa Claus, il y a qu'il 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 y a na fantarana azy tamin'izy velona io izany tamin'ny taonjato fahefatra tany ary eveka sany eveka Nikola io dia fantatra fa nanavitra ankizy betsaka nanampy ankizy betsaka ary anisany tena nanganana azy olomasina dia fantatra ihany koa fa nahavita namelona ankizy telo izay efa noeritreretina fa nodimandry izy tao anatin'izay ary efa tafakatra olomasina ary izy dia Saint Nicolas ary ankalazaina isaky ny fahenin'ny volana desambra ny Saint Nicolas izay ary Saint Nicolas indray raha ny fantatra dia avy ao Eropa no tena nankalaza azy saingy ary notoizana ny atao hoe natao fombany hoe isaky ny Saint Nicolas dia manome fanomezana ho an'ny ankizy ny olondehibe rehetra izay mankalaza an'izay taona izay. Taty aoriana nisy ny fifindramonana ka ny Etazonia ireo Eropeana sasantsasany moa fantatsika fa ny findrana ka ny Etazonia avokoa ary tao anatin'ny fifindramonin'izy ireo no namadian'izy ireo nampifandraisin'izy ireo marimana kokoa ny fetin'ny Krismas fahateran'i Jesosy sy ny fety Saint Nicolas ilay olomasina manao soan'ny ankizy rehetra ary dia natambatra ho fety iray izy ireo no nampifanakekezana tany Etazonia no niatomboan'izay. Ny akanjo indray a raha ny fantatra dia nanana akanjo karazany isan-karazany sy ny loko isan-karazany izy a ny orinasa Coca-Cola kosa no nametraka voalohany an'ilay akanjo fotsy sy mena ary dia raikitra iny no tena andraisiny rehetra izany tatioriana voangana iny a vao tamin'n'ity taonjato fasivy ambin'ny folo iny akanjo ny loko mena sy fotsy iny dia izay ny tantarany Dada Benoely izay mbola manao soa ny ankizy rehetra hatramin'izao fotoanaizao. Anamarinako ny zavatra nylazaindriza tahina teo a any Rosia indray a dia tsy tany moa izany tsy mivavaka ny olona tany amin'izao fotoanaizao miverina mivavaka ary any ny tena misy ny ortodoxa be dehibe fa io Père Noël tenentsika io a Die de Maroze ny anarany izany hoe be dada be la neige dia tsy mandeha rery a Die de Maroze fa miaraka amin'ny sinegoratsika sinegoratsika sinege dikany sinege dia la neige dia ohatrany hoe la neigette izany miaraka aminy ohatrany hoe momota dia misy momety miaraka aminy dia mitovy ihany koa tsy misy resaka ifandraisany mihitsiny amin'ny resaka Jesosy Kristy ilay izy fa dia mitety toerana be dehibe ihany koa mandeha miakatra ny bourse cheminé a dia manome kilalao sy mizara vatomamy a vankizy rehetra na iza na iza misy azy dia andrasana dia manomboka any mitapaka ny volana desambra any fa ny tena firarintsoa ataon'io le Père Noël anzareo rio a dia tsy resaka hoe joyeux Noël tsy zany fa hoe snowing god amin'izany hoe arava tratry ny taona fandray bebe kokoa amin'ny fatokavan'ny taona vaovao fa ry zareo ortodoxe zay fiangonana kristiana ihany koa ny noël ny zareo dia tena ary ambadiky ny taombaovao ry efa any faraparany volana janvier février any any zareo va mifampirava tratra ny noël samy manana ny calendrier ny agampany ie dia sady ijery sary kely any tsika sary anankiray a raha ny fantatra moa izany araka izay tantara ny resantsika teo izay dia any Laponia no misy ny Dada Benoely a
dia sady mijery ny sary antsika sary izay mampiseho ny fiangany dadabe Noely avy ao amin'ity faritra Laponitia Corvato Mitory izay ny anaran'ilay tanàna ny angany ary andeha izara ny kilalao ho an'ireo ankizy rehetra izy a dadabe Noely izy amin'ny teny malagasy Père Noël amin'ny teny frantsay a Santa Claus na Father Christmas amin'ny teny anglisy a misy miantso azy ihany koa hoe Jolgoubena, na Jolupukia, na Papa Noël, izay somary hafa kely any amin'ireo teny tany ny teny portugais, Papa Noël na dia tsy papa aza ny fitenin'ireo ny hoe ray dia Papa Noël kosa ny fiantsoana ny dadabe Noël. Jeretika kely ny faran'ity sary ity. Corva Tunturi izay faritra iray any Europa moa izany ho an'izay mety mbola tsy mahafantatra an'izay dia inona fa azo kilalao avokoa ny ankizy rehetra zay endry a sy zay manana eny ato izy rehetra rehetra mihany daholy ay satria inona fa endry daholy maso daholy ie zay no antsika marana ny le JT a ilazakely ny mety hotetry ny andro angamba aloha isika izay azo atao hoe raha tsy tia orana isika dia ratsy ihany ny andro hoan'ny any oalina aloha olazaina ny any oalina satria mety betsaka isika ny voaka saiky misy orana avokoa ny faritra rehetra eran Madagasikara amin'ny 8 alina hatramin'ny 5 alina eto Antananarivo a amin'ny 7 alina kosa ny any Antsirabe nanomboka amin'ny 5 alina afaka fotoana fohy ny any Antsiranana amin'ny 8 alina ihany koa ny Mahajanga ary hatramin'ny 5 ora eo eo tsy dia haritra izay a amin'ny 10 alina ny any Tomasina vao isy ny orana amin'ny 5 alina ihany koa ny any Toliary Fianarantsoa ihany no tsy tokony hisy orana izao alina izao ndrapitso tontolo andro kosa dia saika misy orana ihany koa ny faritra rehetra eran'ny Madagasikara amin'ny 2 ora hariva eto Antananarivo amin'ny 13:00 manomboka ny Antsirabe amin'ny taxi ihany koa ny any Antsiranana sy ny any Mahajanga izay samy misy orana tontolo andro a ny any Tomasina dia misy ny orana mitsitapitapy eny tontolo ny andro manomboka 10 ora maraina ka hatramin'ny hariva mihitsy a taxi ihany koa ny any Fianarantsoa sy ny any Toliary izay mahita orana ihany koa hoan'ny izay rampitso izay na izany na tsy izany ny maripana dia manodidina ny raika amin'ny 30 ny ambony indrindra mbola mafana isika ao anatin'izay fankalazana ny fety izay asa misy teny farany hotenenao ny amarana anazy a ny krismasy a tsy misy orana dia ohatrany tsy krismasy fa tena tokony misy krismasy foana indrindra lay amin'ilay hitanareo lay amin'ny 20 alina iny tena misy orana tokony hivatravatra fa mahafinaritra foana na izany azy dia le ianao le atratry ny orana kely miaraka amin'ny elo miditra am-piangonana voaka avy ao a mahafinaritra foana e dia foaza marana ingio satria ofeno ny fiangonana rampitso a dia manantitra ny firarintsoa izay efa nataony Jimine hatramin'izay a mba mitendray ato mianaran'ny Jimine rehetra sy ny ekipa ny legité rehetra sy Jimine ray amanontolo a joyeux noël mirarosondrindra toko mirasoa antsika rehetra ihany koa ny le JT dia manomana fanovana kely azo atao lehibe ihany koa amin'iny taona ho avy 5 sy 8 arivo iny a ary dia manomboka eto kosa ao anatin'izao fotoana ny fety izao dia misy fiovana somary miato kely sy miafoy kely aloha ny le JT ho hitanao a mandrapatonga an'izay fanovana lehibe izay a ary dia rampitso ho an'ny rampitso aloha dia tsy misy any amin'ny asabotsy dia misy izay vaovao foy hoarahantsika izay a amin'ny 7 ora sasany eto amin'ny Jimine hatrany mirary fety sambatra antsika rehetra mirary krismasy mahafinaritra antsika rehetra ihany koa dia mihaona eto hatrany isika rehetra veloma tompoko
avec Madagascar Airways dans le JT. Telma, safid que numéro 1 Malagasy, nanoutra wanao teo. Sokavitre en nous tapena 020 22 682 28. Sokavitre en nous tapena. Très sincèrement, votre Sokavitre vous a présenté le JT. Savourez à chaque instant super choco, super choco. Du vrai chocolat pour un vrai plaisir avec le JT. Plus de biscuits, plus de chocolat. Tout sur la construction et le bricolage. Brico Center vous présente le JT. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny Tennessee Reality miaraka amin'ny JT. C'est bon, hein? Restez branchés, restez informés avec les meilleurs goûts des yaourts Socolé et le JT. Socolé, le goût du vrai. Savourez le goût de coco avec Super Coco. Super Coco, le goût du rêve avec le JT.